amin'izao fotoana izao moa izany ny fiteran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra dia efa manana base ihany kartografika mikasika ny ala eto Madagasikara, fa saingy mila izany hoe aktualizena izany ireo faritra ala hita ao anaty karta ireo. Dia izay zavatra izay anisan'ny asa anankiray izay tanterahan'ilay laboratoara ao anivan'ny ministera. Ny faritra Trandrahana moa dia raha misy antsika izao aloha dia faritra arovana, izany hoe tsy tokony hokitihana fa izahana hatrany ho tandrovina ny zava-maniry sy ny biby ao anatiny. Raha ny faritra Trandrahana indray dia manana direction na manam-pahaizana manokana ihany koa izany ministera mamaritra ny faritra tokony Trandrahana raha ny alamandy fotsiny no resahana. Tsy atrikasa ity dia atrikasa miaraka amin'ny projet manondro ala, izany hoe ny projet manondro ala izay ny funk moa izany no manoana anazy, dia manao fiara-miasa amin'ny LOFMA laboratoara araka ny lazaiko teo miasa amin'ny resaka fanaovana saritany ny ala. Ny tanjona moa dia hijery an'ireo hoe klasy, izany hoe sokajina ala sy ny tsy ala, forêt sinon forêt. Ireo izany no jerevana dia miara-midinika izany ireo manam-pahaizana ao anivon'ny projet manondro ala sy ny ministera momba ny hoe inona marina ireo sokajina ala misy eto anivon'ity faritra misy antsika ity izao, izay hoe eto Andasibe izany no faritra nanaovana an'ilay atrikasa. Mandritra n'ilay atrikasa moa izany dia misy asa natao eny anivon'ny rao ahafahana fanakalo momba ny metodôlôjia na ny fomba fanaovana karta sy ny klasifikasion ana sary azo avy amin'ny zana-bolana. Fa misy ihany koa ny tanterahana androany ny fidinana ifotony aty anatin'ity reserva ny mantadi ity.